Eny ary ndao tsika hivavaka isaotra ny tompontsika ny amin'ny fotoana izay omeny androany mahazo teny malagasy daholo dia azavaina traduise frantsay sa allemand frantsay ampirantsika mitombo fotoana dia izy no hiteny izy no ampianatra ary araka ny sitrapony zavatra rehetra andray izay afatra tiany omeny antsika indray izy andray izay afatra tiany omeny antsika indray tsika androany amin'izao fotoana arivo izao. Raha eo misaotranao zay ny amin'ny famindraponao sy ny fitiavanao. Andriamanitra velona ianao ary Andriamanitra fitiavana. Misaotra ny amin'ity toeran'ity izay omenao anay. Ahafahanay mandray ny teninao amin'izao arivo izao. Misaotra ny amin'ny fahafahany tsirairay avy ihany koa miaraka eto iain'ny teninao. Dia irainay ianao fa fandaminana avy aminao zany noho ny famindraponao sy noho ny fitiavanao. Fa tsy misy zao fotoana zao raha tsy ianao no nanome alalana. Dia te hisaotranao zay ny amin'izany fitiavanao zany tompo malala. Amin'ny anaranao no hivoriana eto Jesosy. Ianao ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ary misaotra fa raha amin'ny anaranao no hivorianay dia efa nanome toky ianao fa eto afovoanay. Eto afovoanay. Dia mankasitraka tompo. Manome voninahitra anao misaotra anao zay. Anatrika fenon'ny fotoana tokoa ianao. Hikasika ny fo sy ny fanahy tsirairay avy. Izay rehetrarehetra mangetaheta, izay rehetra maniry ianao, ary tonga eto amin'ity toeran'ity androany Jesosy, na iza n'izy izy, na avaiza izy, na avaiza, dia ianao nikasika ny fony, ianao niteny aminy, ary indray teny avy aminao famelombelomana izy, ho fiainana ho azy amin'izao fotoana izao. Dia raina mandrakizay ny anaranao, ray malala amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Alléluia, que ton nom soit glorifié, Seigneur Jésus. C'est toi qui nous donnes l'occasion aujourd'hui. Et c'est par ta grâce que nous pouvons nous réunir en ce lieu, Seigneur. Et nous voulons te remercier, nous voulons t'adorer, nous voulons te louer. Et c'est en ton nom, Seigneur, que nous faisons cette réunion. Et merci parce que tu es fidèle. Et toi qui as dit, tu es au milieu de nous. Merci, Seigneur. Tu vas toucher les cœurs. Tu vas toucher les cœurs et que ta parole, Seigneur, fasse son œuvre en chacun de nous pour que nous ayons la vie et la vie éternelle au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Dia mahafinaritra, mahafaly mahita antsika tsirairay avy tonga amin'izao toeran'izao hiaraka iaino tenin'Andriamanitra. Tonga soa daholo tsika androany firy androany 1er juin 2018 ny fito ora sasany mahery fotoana fanomezantsika eto Strasbourg. Dia tonga soa daholo tsika rehetrarehetra dia faly koa miaona sy miaraka amintsika eto androany. Ary ny tompo no maniraka ho amin'izao toeran'izao amin'ity fotoana ity androany zany hiainona ny tenin'Andriamanitra. Avy any Madagasikara no niaika dia tonga aty. Ary ny tompo no maniraka ho amin'ny fitoriana ny filazantsara. Anambara ny tenin'Andriamanitra. Ary tsy misy afa-tsy ny tenin'Andriamanitra, tsy misy afa-tsy ilay fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Izay ny antony atongavana mandritry ny 2 herinandro dia mitety toerana maromaro dia anisan'izany ny eto Strasbourg. Dia faly miarabantsika tsirairay avy dia ny tompo hiteny hikasika antsika tsirairay avy eto Strasbourg daholo moa tsika zany zao sa avy aiza no Strasbourg daholo? Avy any Allemagne? Tonga so. Avy any Metz, avy any Metz, avy any Allemagne, dia eto Strasbourg, zay? Avy any Metz, dia tonga soa daholo avy aiza koa ny sasany? Zay tao hoe? Veto ihany. Io. Eny ary dia nao tsika ny tenin'Andriamanitra. Adika anareo? Oui, merci. Zay any Madagasikara, itsika any Madagasikara dia nomeny tompo sehatra hitoriana ny filazantsara ary ny zavatra tena mamaika dia ny anambarana ny olona fa hiverin'i Jesosy eny amin'ny raolanitra. Rehefa niteny izy ao amin'ny Jaona 4:4 dia izy hoe aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra, minoa koa
ao an-trano raiky misy fitoerana maro raha tsy zany dia efa laza taminareo fa andeha ka anamboatra fitoerana ho anareo. Ary rehefa andeha ozy izy ka anamboatra fitoerana ho anareo dia hiverina indray dia haka anareo. Ary any amin'izay hitoerako no hitoeranareo. Fiainantsika tsy tapitra eto tany fa ny fiainantsika mbola mitohy ao aoriana ao. Rehefa nanambara an'izay Paoly ao amin'ny Tesalonianina dia nitantarainy hoe aza malahelo nareo ohatran'ny olona tsy mana fanantenana. Fa izao ny olona ozy izy rehefa maty eo amin'ny tompo dia mbola hitsangana ireny. Ary rehefa manambara ny resaka hoe fiverenan'i Jesosy Paoly dia izao nolazainy hoe hitsoka tropetra ny anjely. Ary rehefa hitsoka tropetra ny anjely eny amin'ny raholanitra rehefa ho avy Jesosy haka ny fiangonana dia ozy izy hoe izay maty ao amin'ny tompo no hatsangana aloha. Dia rehefa avy eo ozy izy isika izay velona ka mbola mitoetra dia hovainy indray mpimaso dia hiara-hiakatra amin'ny tompo eny amin'ny raholanitra. Dia hoy Paoly hoe mifampionona nareo amin'izany teny izany. Ny tiany ten'Andriamanitra zarena amintsika zany ity zavatra atao anaty Baiboly ity dia marina ity ary tsy maintsy ho tanteraka. Izay hoe fiverenan'i Jesosy zay. Ho avy izy haka ny fiangonany eny amin'ny raholanitra. Zay ilay antsoina hoe enlèvement. Enlèvement. Haka ny fiangonany eny amin'ny raholanitra. Iza no alainy? Dia ny fiangonana. Iza ilay fiangonana? Izay olona nandraiky an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ao am-pony. Izay olona nanolo tena ho an'i Jesosy, izay olona nibebaka, nanaiky ny famonjena, izay olona nateraka avy any ambony. Tadiditsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 4 rehefa tonga i Nikodemosy, ilay mpampianatra ny Israely dia nanontany hoe Jesosy eo. Lazao anay fa tsisy mahavita an'izao fahagagana ataonao izao raha tsy Andriamanitra naniraka azy. Dia hoy Jesosy mantsy an'i Nikodemosy hoe lazaiko marina dia marina aminao Nikodemosy, raha tsy hateraka indray ny olona tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe raha tsy hateraka avy any ambony ozy izy tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Dia ahoana navaly Nikodemosy? Ahoana izy Nikodemosy? Dia ahoana natao izy izy misaotra? Ahoana natao izy Nikodemosy? Ho averina any an-kibo indray ve zany? Dia hoy Jesosy hoe ianao ve mpampianatra ny Israely dia ianao tsy mahalala an'izany? Izay nateraky ny nofo dia nofo, izay nateraky ny rano dia rano, izay nateraky ny fanahy dia fanahy. Ary dia ny zavatra tiany tompo lazaina dia misy fiovan'ny fo, fiovan'ny toe-tsaina, fahaterahana avy any ambony avy amin'ny tenin'Andriamanitra miteraka antsika indray, manova ny fontsika, manova ny fomba fisainantsika, manafaka antsika amin'ny fanadevozan'ny ota ary mame antsika fiainana mandrakizay. Tsy mafy loatra ve aloha ilay mety? Dia hoy izy hoe raha tsy hateraka indray ianao tsy mahazo miditra ny fanjakan'ny lanitra. Dia io olona nateraka indray io, hoy izy hoe tsy nateraky ny tsy nateraky ny nofo aman-draha fa nateraka avy any an-danitra. Alleloia. Tsy nateraky ny nofo aman-draha fa nateraka avy any an-danitra, nateraky ny fanahy. Zany hoe ilay nofo aman-draha dia tsy inona fa ilay institution, ilay olombelona, ilay dénomination, ny anaram-pivavahana, anaram-piangonana toy ny hoe protestant, katolika, anglikana, luterana sy ny maro samihafa. Satria izao nolazainy Jesosy tamin'ny Petera rehefa ilay nanontany Jesosy hoe ataon'olona ho iza moa? Wow! Dia niteny hoe ny sasany miteny hoe Jeremia, sasany miteny hoe Elia, ny anankiray amin'ireo mpaminany. Dia hoy Jesosy mantsy an'i Petera hoe fa nareo manao ho iza? Dia namaly Petera hoe ianao ny Kristy, zanak'Andriamanitra velona. Dia hoy Jesosy hoe sambatra ianao ry Simona Petera fa tsy nofo aman-drano nanambaranao an'izany fa ny raiko avy any an-danitra. Le nofo aman-draha dia eo le olombelona, eo le hoe taranaka mpivavaka, taranaky ny fiangonana atsy, taranaky ny zao, aviatsy amin'ny fiangonana atsy na zaroa, izay fampianaran'olombelona sy isain'olombelona. Dia hoy izy hoe tsy nofo aman-draha manambaranao an'izany fa ny raiko avy any an-danitra. Teo ny fariseo tamin'izany fotoana, teo ny sadiseo, teo ny mpahay lalàna, teo ny mpanora-dalàna, teo ny jiosy rehetrarehetra malala ny Torah, malala ny Baiboly. Fa izao tsisy nalalany Jesosy.
hoe ilay zanak'Andriamanitra velona, le hitondra ny famonjena, jamba ny masony. Fa ny fanambarana dia avy amin'ny fanahy. Na hiteny Hebreo reo, na namatatra izay voasoratra tato reo, fa ny tao anatiny ara-panahy tsy fantany hoe Jesosy io. Indraindray koa tsika mamaky baiboly, indraindray tsika miditra anaty fikambanana, indraindray tsika ao anaty antoko-pivavahana, fa raha vao tsy ny fanahy mihitsy ny manambara antsika, fa raha vao resaka saina dia miafina amintsika Jesosy, miafina amintsika ilay tenin'Andriamanitra. Dia izay ilay voalaza hoe tsy nofo aman-drà, tsy resaka institution, tsy resaka dénomination, tsy resaka olombelona, tsy resaka théologie. Théologie tsy ahalalana an'Andriamanitra. Fa Andriamanitra miseho révélé, Andriamanitra mampafantatra ny tenany amin'olona. Dia izay rehetrarehetra izay sy antomoana fotsiny hoe ilay olona ho akarin' Jesosy zany dia izay olona nahalala azy, ilay olona nafantatra azy, ilay olona nateraka indray, ilay olona nandray ny famonjena ao amin'i Jesosy Kristy. Ho avy Jesosy eny amin'ny raolanitra. Vonona ve zasy ianao? Vonona ve zasy ianao hiara-hiakatra aminy? Fa tsy resaka izany. Toriana any amin'ny toerana fivavahana misy antsika ve zany? Zaraina any amin'ny cellule de prière antsika ve zany? Mahafantatra ve tsika fa indray mpimaso dia miova ny zavatra rehetrarehetra, dia misy an'izay hoe enlèvement, hiara-hiakatra eny amin'ny raolanitra izay mino an'i Jesosy. Na avy aiza izy, na avy aiza, na manahoana izy, na manahoana, rehefa nandray an'ilay famonjena ao amin'i Jesosy, vao hisy tompo-kasen'ny fanamasina, dia voalaza fa zanak'Andriamanitra ary marika hita ny tompo izay ahafahany mampiakatra ny fiangonana, hiara-hiakatra aminy eny amin'ny raolanitra. Dia mamoa olona maro ny tompo amin'izao fotoana. Eram-bazantany hanaitra antsika hoe aza matory, mifoaza, aza variana, fa ny fiainana eto an-tany mandalo. Tsisy mahalala ny ry afaka 10 minitra, misy mahalala ny afaka 3 minitra ve tsika? Tsisy mahalala. Tsy fantatsika no ny ho avy. Fa voalaza ny tenin'Andriamanitra mihitsy hoe miambena fa tsy fantatrareo na ny orana ny fotoana. Tsy fantatrareo izay ora hiavian'ny zanak'olona, na amin'ny maraina, na amin'ny atoandro, na amin'ny maneno koa, na amin'ny alina. Fa ndrao avy tampoka izy ka mahita anareo matory. So avy tampoka izy ka mahita anareo matory. Torimaso-panahy. Torimaso-panahy. Ho avy Jesosy eny amin'ny raolanitra. Iza no mifo? Iza no efa mivonona hitsena azy, handray azy? Fa tsy resaka izany zavatra resahana amintsika izany. Fa tena zavatra misy zany, zavatra tena marina zany ary voasoratra ato anatin'ny tenin'Andriamanitra. Aleo nge vakintsika leo amin'ny Tesalonianina aloha, ny amin'izay hoe fiverenan'i Jesosy izay. Tesalonianina. Tesalonianina voalohany toko 4, andininy 17. Tesalonianina voalohany toko 4, andininy 17. Tesalonianina voalohany toko 4, andininy 17, dia izao ny voalaza. Fa tsy tianay tsy ho fantatrareo rahalahy ny amin'izay mody mandry, mba tsy hahalahielovana-reo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inoantsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray, dia toy izany koa no hitondran'Andriamanitra izay efa nodimandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo, isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo, dia tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory. Fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra, ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany, dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy hoeny amin'ny rahona hitsenan'ny Tompo any amin'ny habakabaka. Dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika. Koa dia mifampionony ianareo amin'izany teny izany. Zay faminaniana, fanambarana fototra ara-baiboly ny ao amin'i Jesosy Kristy. Tsy tapitra eo amin'ny fahafatesana ny fiainana. Tsy tapitra eo amin'ny fahafatesana ny fiainana. Tsy tapitra eto amin'ity tany ity ny fiainana. Fa eto amin'ity tany ity ny hanomanana ny mandrakizay.
eto amin'ity tany ity no anomalana no mandrakizay. Ho aiza ianao raha tonga izay fotoana izay? Ho aiza ago raha tonga izay fotoana izay? Inona le fotoana anankiray fahatongavana fahafatesana. Ozy ny voalaza hoe ho avy taka amin'ny mpangalatra, tsy mampilaza, tsy milaza, fa rehefa tonga dia tonga. Vonona ve ako? Ny faharoa dia le trompetra itsokany, le anjely itsokany trompetra eny amin'ny raolanitra, ho avy eny amin'ny raolanitra Jesosy dia handray ny fiangonana. Isan'ny noakarina ve sa isan'ny notaraiky? Fa zao ny voasoratra amin'ny Luka 7:20 hoe amin'izany alina izany ozy izy dia isy roa eo am-pandriana miara-matory, ny ray ho raisina dia hoana, ny ray ho avela. Isy roa any an-tsaha miasa, ny ray ho raisina, ny ray ho avela. Isy roa mitoto vary, ny ray ho raisina, ny ray ho avela. Amin'izany fotoana zany. Zany hoe tsy ny rehetra no hiakatra. Raha mihaino an'ilay tenin' Jesosy tsika dia hoe ny ray ny raisina, ny ray ho avela. Zany hoe 50-50 zany. Zay. Ary raha isika ato amin'ity toerana ity androany, raha maneno ny trompetra, raha ho avy Jesosy eny amin'ny raolanitra, tonga izay fotoana izay. Firy ny akatra, firy no avela. Firy no akatra, firy no avela. Tompo malala, Jesosy malala. Ary zay no antony mbola izarana an'ity teny androany ity hoe saovariantsika. Saovariantsika. Fa ny fiainantsika izao ange dia miandry an'ilay fampiakaran'i Jesosy. Ary rehefa miakatra moa ny fiangonana, hitantsika amin'izay ilay tena fahoriana lehibe eto tany. Ny antikristy, anjaka, ampijaly, ary izay rehetrarehetra, ozy izy hoe izay rehetrarehetra tsy mandray an'ilay mariky ny bibidia 666 dia tsy afaka hividy, tsy afaka anao serasera amin'ny tsena raha tsy mandray an'izay marika izay. Nefa raha vao mandray an'izay marika izay dia efa tsy han'ny tompo intsony. Fa zao ny tenin'Andriamanitra. Satria nitandrina ny teniko tamin'ny faharetana ianao izy izy. Za koa hiaro anao tsy ho azo ny fizahan-toetra izay efa hihatra eto amin'izao tontolo izao. Zany hoe amin'izao fotoana ny mondialisation, amin'izao fotoana ny nouvel ordre mondial, amin'izao fotoana ny hoe efa hita daholo tsika rehetra zao, tsisy miafina ny identité antsika sy ny momba antsika ray manontolo. Satria efa hisy an'ilay lanota, le ife izao tontolo izao. Ary asainy ankohaka eo anatrehany ny olona rehetra. Andahany Jesosy Kristy fa ilaza azy ho Andriamanitra. Dia zay tsy manaiky an'ilay marika dia ho vonoina, dia ho faty. Fa zao lazainy tenin'Andriamanitra, alohan'ny tena tongavan'izay dia hiakatra ny fiangonana. Zay zany ny kronolojia, tsy ho voalazantsika amin'ny tsipiriany be le izy fa ho avy fotoana mamety azy ametrahan'ny tompo amin'izay, fa ny tia lazaina amintsika hoe hoesoron'i Jesosy ny fiangonana aloha. Zay vao hiatra ny fahoriana lehibe misy eto tany. Andriamanitra miaro ny zanany, Andriamanitra miaro ny olony, tsy hiarany fahoriana lehibe, tsy hiarany fampijaliana. Misy ny fizahan-toetra, misy ny épreuve, misy ny olana, fa le fizahan-toetra fehezin'ny tompo ary kontroleny. Ary eo amin'ilay hoe ady mahamay izay atonga ny tompo, atonga ny olona tena hoe ho ampijalian'ilay antikristy ho esoron'i Jesosy ny fiangonany. Zay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra, zay le kronolojia hiara-hiakatra eny amin'ny raolanitra izay mino an'i Jesosy. Ny fanontaniana mipetraka amintsika zany manahoana tsika miomana iona amin'Andriamanitra ao, miomana iona amin'Andriamanitra ao. Vonona ve ahako raha tonga ny fotoana? Vonona ve raha tonga ny fotoana? Fa ianao nge rehefa miteny an'izany hoe hiveriny Jesosy himezan'ny olona ianao fa rehefa izay nasain'i Jesosy nyteneniko miainga avy amin'ny Madagasikara andeha aty Eoropa hoe ho avy Jesosy fa miomana ianareo mibeba, miala amin'ny fahotana, manekeny raha Jesosy hanadio hanamasina, ary avy alao ny fanamasina anjaka andehananao raha amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia mandeha. Na iza hiaino, na iza tsy haino, na iza anaiky, na iza tsy anaiky, dia hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Ezekely hoe teneno ihany, ambarao ihany. Aleloia. Ambarao ihany. Satria mbola miala nenina ny tompo. Ary be da be nefa mifo, be da be nefa irahan'ny tompo manerana izao tontolo izao hanambaran'izay filazantsara izay hoe aza vela hisy hatazona anao eto tany. Taditsika ny tantaran'ny sambo fiara
50 taona ny nanamboarany Noany iny. Zany hoe famantarana iny eo an-drenivohitra, tsy teny amoron-dranomasina akory iny, fa teo am-pivoatany. Dia nandritra ny 50 taona nanamboatra an'iny teo izy. Tena veriny olona hoe adaladala ity Noa ity. Tsisy atao ity Noa ity. Andro tsara io, tsisy orana milasaka, andro mahafinaritra zao, atao inona io sambo io. Fa efa zay le feon'ny tompo tany amin'ny Noa hoe amboaro ny sambo fiara, fa miakatra ty amiko ny fahotan'ny olona. Miakatra ty amiko ny faratsian'ny olona, ary efa tafahoatra ny faratsian'ny olona tamin'izany fotoana. Fa raha oharina amin'izao 2024 zao, ny faratsian'ny olona amin'izao fotoana zao ny oharina tamin'ny andro Noa dia tena mbola miopapana, tsy azo ampitahina akory. Ary zay ny mahatonga le hoe mila miomantsika ny amin'ny fiverenan'i Jesosy. Namboarina ny sambo fiara 50 taona. Olona firy tsy fantatra hoe olona firy niara-niaina tamin'ny Noa tamin'izany. Fa olona 9 ihany ny tafiditra tao anatin'ny sambo fiara. Olona 9 ihany ny tafiditra tao anatin'ny sambo fiara, satria ny 9 ihany no nihain'ny feon'Andriamanitra, nihain'ny feon'ny Tompo, ary nety niditra tao anatin'ny sambo fiara, narindrina ny vavahady tratran'ny safodrany ny olona rehetra izay tao anaty sambo fiara ihany no voavonjy. Halleloja. Olona firy ny eto a Strasbourg, olona firy no malagasy. Fa io ny ten'Andriamanitra dia milaza hoe ety tery ny lalana makany amin'ny fiainana dia vitsy ny makany. Fa malalaka sady migodana ny lalana makany amin'ny fahaveresana dia maro ny lasany. Misaoran'ny tompo ianao raha tonga eto androany. Tsy ho an'olombelona, tsy ho anahy. Izaho raha tonga eto tsy ilaza aminao anarana tokom-pivavahana. Izaho raha tonga eto tsy ilaza aminao hitaonanao amina tokom-pivavahana. Na ilaza olona, na nambara olona aminao, na ilaza religion aminao. Fa na ny antoko-pivavahana, na ny olombelona, na ny religion, misy kianina daholo zany. Misy tsinony daholo zany, satria olona namorona azy. Fa raha tonga eto dia ilaza aminao hoe iza le tandindon'le sambo fiara. Iza le tandindon'le sambo fiara, iza ny sambo fiara afaka hidirana amin'izao 2018 zao. Mba hahatonga anao tsy hiaran'ny loza, tsy hiaran'ny kapok'Andriamanitra, tsy hiaran'ny fahafatesana mandrakizay, iza le sambo fiara. Dia tadio fa rehefa tonga ny safodrano dia narovan'Andriamanitra ny olony niditra tao anaty sambo fiara. Alohany amtehana Sodoma sy Gomora dia tsy maintsy nesorina tao aloha Lota sy ny vadiny sy ny zanany, satria ho avy ny loza. Za koa miteny amintsika, fehezin'ny tompo ny loza, fehezin'ny tompo ny herisetra, fehezin'ny tompo ny fanenjehana, ary alohan'ny tena isiny ny fahoriana lehibe dia ho raisin'ny tompo ny fiangonany. Ho raisin'ny tompo ny fiangonany, tahaka ny arovany an'ireo tamin'ny andro Noa tao anaty sambo fiara, tahaka ny sitomany any Lota mianakavy niditra nivoaka ny Sodoma sy Gomora, dia ho tahaka izany koa no isitomany ny fiangonana eny amin'ny raon'lanitra, tsy hiara ny fahoriana lehibe. Fanantenana no ambarako aminao, fanantenana mahavelona, fanantenana mamparisika, tsy resaka vola aman-karena, tsy resaka materiel, fa famonjena ny fanahinao. Fa ny materiel ho potika, ny vola aman-karena ho levina, izao tontolo izao andalo, fa le fanahy, le fiainana mandrakizay, iny mila azo antoka iny. Iny mila azo antoka iny. Ary zay no anton'izao fitoriana izao. Zay no anton'izao fitoriana izao. Tia nambara amintsika. Tsy misy famonjena amin'ny hafa. Manasa antsika anke hamaky ny asan'ny apôstôly toko 4. Asan'ny apôstôly toko 4. Andininy fa 12. Asan'ny apôstôly toko 4 andininy fa 12. Ary tsy misy famonjena amin'ny hafa, fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomenan'ny olona izay azontsika famonjena. Averiko a. Ary tsy misy famonjena amin'ny hafa, fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomenan'ny olona izay azontsika famonjena. Raha hiakatra kely tsika amin'ilay tantara eo amin'ny andininy 9.
dia zao no voasoratra. Ary Petera feno ny fanamasina dia nanao taminy hoe ry mpanapaka ny vahoaka sy loolona, raha dininy izay anio ny amin'ny asa tsara natao tamina asitranana ilay lehilahy malemy, dia aoko ho fantatrareo rehetra sy ny olona Israely rehetra fa ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta izay nombonareo tamin'ny azo fijaliana fa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty kosa, dia izy no hitsanganan'io lehilahy io. Finaritra eo masonareo. Ity no vato izay no lavo mpanao trano nefa tonga fehizoro, ary tsy misy famonjena amin'ny hafa, fa tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomenan'ny olona izay azontsika famonjena. Amen. Mizotra tsara le zavatra sain'ny tompo lazaina amintsika. Ho avy Jesosy eny amin'ny rano lanitra, ho isan'ny makarina ve ianao sa tsy? Ny ahafahanao hiakatra dia ito, tsy misy anarana ety ambanin'ny masoandro omenan'ny olona azon'ny famonjena afa-tsy ao amin'i Jesosy ihany. Afa-tsy ao amin'i Jesosy ihany. Halleloja. Anarana tokana mavonjy eto tany. Tsy misy hafa fa ray ihany Jesosy Kristy. Inona ny tantaran'seho? Latsaka ny fanamasina, lasa Petera sy Jaona andeha hiditra ao anatin'ny andeha hivavaka. Avy eo nahita an'ilay lehilahy malemy. Rehefa nahita an'ilay lehilahy malemy izy, dia hoy izy hoe tsy manana volamena na volafotsy omenanao, fa zay ananako no omeko anao. Dia inona ny lazainy? Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana. Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana. Tsy resaka materiel, tsy resaka finance, tsy resaka volamena sy volafotsy no azona ny famonjena, no azona ny fanasitranana, no azona ny fanafahana. Fa tsy nanany Petera. Antsika ve zany? Tsy nanany Petera, tsy manana volafotsy aho izy na volamena omenanao, fa ambonina izay no omeko anao. Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana. Vao niteny Petera nitsangana, ohatran'ny tsy teo ilay nalemy, dia nitsambikimbikina nandeha nideran'Andriamanitra. Dia inona nanenjehan'Andry Petera avy eo fa inona ty zavatra ataonareo ty? Dia avy eo Petera niteny mihitsy hoe sao dia verinareo ary. Sao dia verinareo ary fa izahay no nanao izahay ny tsara. Sao dia verinareo fa izahay no navita an'iny. Fa ny nahatonga an'iny lehilahy iny nitsangana ozy izy dia fantaro fa ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta izay nombonareo fa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty kosa, dia izy no nahatonga an'iny nitsangatsangana. Ary niteny izy teo amin'ny 2:12 hoe tsy misy anarana hafa azona ny famonjena afa-tsy ao amin'i Jesosy. Zay koa nozaraina amintsika androany. Mety efa nandray ny famonjena ianao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, isaorana azy zany, halleloja fa izy ny miasa. Ary maharetatra amin'ny farany. Jesosy hiazona anao, hitahiry ianao hatramin'ny farany. Fa androany koa ianao mety eto amin'ity toerana ity androany mbola tsy nanana an'izay fanantenana ny amin'ny farany izay hoe hanana fiainana mandrakizay ao amin'i Jesosy Kristy. Dia izay nozaraina amintsika androany. Mety hoe zavatra bazika ny zavatra tenenina, fa mba tsy ho teoria ilay izy, fa ny teoria tsy mahavonjy. Teoria tsy mahavonjy. Fa ny iainana, tena hoe fiainana, an'izany hoe Jesosy velona izany nozaraina amintsika. Tsy misy anarana hafa azon'ny olona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Ho asy ianao eto androany. Tsy ny fahaizako Baiboly no mahavoavonjy aho. Tsy ny fananako andraikitra ao amin'ny sampana, na ao amin'ny trano fivavahana. Tsy ny mahapasterana no mahavoavonjy aho. Tsy ny fanaovako asa an'Andriamanitra no mahavoavonjy aho. Tsy ny fanaovako tsara toetra koa ara no mahavoavonjy aho. Fa za na hanao tsara toetra na tsy hanao tsara toetra, le natiorako mihitsy no efa mpanota, dia tsy miditra ny fanjakan'ny lanitra. Tsy misy anarana azona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy irery ihany. Ary io anaran'i Jesosy io no toriana amintsika. Hoy ny voalaza ao amin'ny Hebreo, Jesosy Kristy no tsy miova, omaly anio mandrakizay. Hebreo 13:9. Jesosy Kristy no tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Ny olombelona miova, ny fiarahamonina miova,
ny toetroandro miova, ny zavatra rehetra dia miova, fa ary ianao no miditra ao amin'i Jesosy Kristy, tsy miova izy ho maritry anio ary mandrakizay. Rehefa tianao izy, tianao hatramin'ny farany. Rehefa hiaro anao izy, miaro anao hatramin'ny farany. Amin'izao fotoana ny insécurité zao, amin'izao fotoana ny terrorisme zao, za milaza aminao fa rehefa ao aminao Jesosy, na toerana anankiray tokony hisy atantara, tsy misy ho azy zany rehefa ao anatinao Jesosy. Noho ny fanatrehanao amin'ilay toerana, ianao tsy atahotra. Halleloja! Zay nge le fananana an Jesosy. Salamo 1:30 dia miteny hoe raha misy arivo lavo amin'ny ankavananao, raha misy ray alina eo anilanao, hijery maso fotsiny ianao. Hijery maso fotsiny ianao, satria ilay anarana ambony noho ny anarana rehetra anao anatinao. Anarana namakivaky ny taona, namakivaky ny siècle, namakivaky ny fotoana rehetra zany anaran'i Jesosy zany. Ary zany mbola zon'olona famonjena. Izany mbola zon'olona famonjena. Ary sanjoro mihitsy Petera, mafy be nge zany tenin'ny Petera zany. Satria tamin'ny andro amin'ny Petera, dia inona no mipetraka teo? Teo ny fariseo, teo ny sadiseo, teo ny mpahay lalàna, teo ny jiosy, teo ny raby, ny mpampianatra zany. Fa nyteny mihitsy, teo ny judaïsme. Fa nyteny mihitsy Petera hoe, raha tsorona zany ny tenin'ny Petera dia zao, tsy ny mahajiosy anareo no azonareo famonjena, tsy ny mahafariseo anareo no azonareo famonjena, tsy ny sadoseho anareo no azonareo famonjena, tsy ny mampahay lalàna anareo sy mpitanany Torah anareo no azonareo famonjena, fa ny azonareo famonjena dia anarana tokana ihany, ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny anaran'i Jesosy Kristy. Halleloja. Dia zay ilay lazaiko antsika tsirairay avy zay hoe, raha tonga eto tsika, tsy ilaza anarana antoko-pivavahantsika, tsy ilaza anarana fikambanantsika, tsy tantara olombelontsika, fa hitantaran'ilay Jesosy Kristy, tsisy défaut-tsika. Je, ozy Jaona rehefa nahitan'i Jesosy, indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo zao. Indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo zao. Tiany Jesosy nge zao tontolo zao. Tiany Jesosy ane zaho sy anao. Ary fatany hafa maloto, fatany hafa ratsy, fatany hafa andevo, fatany hafa tsisy fanantenana ary tsisy famonjena ho azoko. Fa izy mihitsy ny tonga nidina. Izy mihitsy ny tonga nidina dia nandatsaka ny rany rakofany ianao. Ary rehefa iseho anatrehan'Andriamanitra ianao, tsy ny anaram-piangonanao no asehonao eo. Zay avatsy amin'ny fikambanana vatsy, zay avy any amin'ny fikambanana miomana avy amin'ny Madagasikara, zay avy any amin'ny katolika, zay avy any amin'ny protestant, zay avy any amin'ny luterana, zay avy any amin'ny evangelika. Tsy izany no hidiranao amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa ny rany Jesosy. Rany Jesosy ihany. Ary voasoratra ao amin'ny Kolosiana hoe ny rano teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovany fampihavanana amin'Andriamanitra sy amin'olona ary amintsika sy amintsika. Ny rany Jesosy irery ihany. Hainao ny tantaran'ny Babilôna, efa niteny, hainao ny tantaran'ny tilikambon'ny Babela. Eto tsika moa mahita an'ilay hoe capitale européen, dia misy an'ilay trano dia ohatran'ny mbola tsy vita tsara ilay izy. Nanaovany an'iny mbola tsy vita tsara iny, mbola niraisindray ilay atao amin'ny Genesis 1:12. Satria izao nataon'olombelona atao amin'ny Genesis 1:12. Ny baikon'Andriamanitra dia zao, mandehana, miparita, miabetsaha, miparita. Fa ny nataon'olombelona, andaontsika ho izy hijanona eto amin'ity toerana ity. Rehefa hijanona eto tsika, ampiakarintsika ny biriky, ampiakarintsika dia ataontsika ambony be, dia anao anarantsika ho izy hampalaza antsika. Andaontsika anao anarana hampalaza antsika. Dia nataony zay. Vakio kely ny baibolinao Genesis Genesis 1:12. Andininy voalohany. Genesis 1:12 andininy voalohany. Ary ny tany rehetra dia iray fanononana sy iray fiteny. Ary raha nifindrafindra ny atsinanana ny olona, dia nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinara izy kanonona teo.
ary nyresadresaka hoe izy andeha isika hanao biriky ka andoatra azy tsara, ary ny biriky nataony solombato ary ny asfalta nataony solondrihitra. Ary hoy izy andeha isika hanao tanàna sy tilikambo atsika, ka ny tampony hatakatra ny lanitra dia anao izay azahoantsika laza fandrao hiely eny ambonin'ny tany rehetra isika. Zay le vinan'ny olombelona. Andaotsika hanao rihitra, andaotsika hanao toerana, dia andaotsika hanao anarana zay hampalaza atsika. Tsisy anarana tokony halaza afa-tsy ny anaran'i Jesosy. Manaiky an'izany ve ianao? Tsy misy anarana tokony halaza afa-tsy ny anaran'i Jesosy. Tsy ny anarako, tsy ny anarantsika mpihira, tsy ny anarantsika fikambanana, fa ny anaran'i Jesosy ihany. Ny anaran'i Jesosy ihany. Dia ahoana nataon'Andriamanitra? Dia nidiny Jehovah izany tanàna sy ny tilikambo izay nataony zanak'olombelona. Ary hoy izy, indro iray fokony olona sady iray fanonana izy rehetra, ary ity vao fiandohan'ny hataony. Koa dia izao dia tsy hisy azo sakanana na inona izay saintsainy atao. Aoka sika hidina ka eny no anakororoantsika ny fiteniny mba tsy fankahalala teny izy. Dia taony nampelezan'i Jehovah azy hiala ho eny ambonin'ny tany rehetra, dia nitsahatra tsy nanao tanàna intsony izy. Koa izany no nanaovana ny anarany hoe Babela, fa tao Jehovah no nanorokoro ny fitenin'ny tany rehetra, ary taony nampelezan'i Jehovah ny olona ho eny ambonin'ny tany rehetra. Baikon'i Jesosy, Matthieu 7:20, mandehana any amin'izao tontolo izao nareo, dia ataovy mpianatra. Ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Faites des nations des disciples. Disciple, tsisy terme hafa ankoatr'izay. Mandehana any amin'izao tontolo izao nareo, mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Zany hoe amin'izao fotoana Jesosy dia sarona takony ny anaram-piangonana, takony ny anaram-fivavahana, takony ny anarana olona mpitory filazantsara malaza, ary tsy hita tsony ny anaran'i Jesosy. Lasa rehefa mandeha ny fitoriana dia lasa olombelona ny jerena, olombelona ny tenenina, olombelona ny zaraina. Fa iza moa ny olombelona? Zavona ihany ike izy miseho vetivety. Iza moa ny olombelona? Tahaka ny tanimanga eo ampelantanan'ny mpanefy azy, zay anaovana an'iny dia ampitehana iny dia potika. Ny olombelona, nefa ny olombelona dia mora mirehare, mora mizaozao, mora maka ny plasin'Andriamanitra. Fa zao no lazainy ten'Andriamanitra any amin'ny Isaia 2:7. Izany no anarako ozy izy, Jehovah no anarako, ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Tsy misy anarana hafa ety ambony tany, ety ambanin'ny masoandro azon'ny olona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy ihany. Ary ny voasoratra hoe izay rehetra miantso ny anaran'ny tompony hovonjena. Inona ny matery anao amin'izao fotoana? Inona ny mampatahotra anao amin'izao fotoana? Inona ny mampahory anao amin'izao fotoana? Inona no ilanao famonjena amin'izao fotoana? Za manao publicité aminao, Jesosy Kristy no anarany. Antsoy aho dia ho valiko ianao, ary ampisehoako zava-dehibe sarom-patarina zay tsy fantatrao. Zay rehetra miantso ny anaran'ny tompony hovonjena. Tsy manavanavaka Jesosy. Na firazanana, na volokoditra, na fari-pahalalana, na fari-pahaizana, ninona Jesosy mijery ny fo. Antsoy aho, miinvite anao Jesosy. Tsy miteny hoe antsoy pastera, tsy miteny hoe antsoy tantely, tsy miteny hoe antsoy ny apôstôly, ny mpaminany, ny mpampianatra. Izy mihitsy no miseho présente. Antsoy aho dia ho valiko ianao, ary ampisehoako zava-dehibe sarom-patarina zay tsy fantatrao. Zavatra mila ampianarana ny olona dia zao: le communion, le fifandraisana direkta miaraka amin'i Jesosy. Le fifandraisana direkta miaraka amin'i Jesosy. Marina fa eo ny mpiray-tampo ao amin'ny tompo, eo ny mpirahalahy ao amin'ny tompo, eo ny mpampianatra, eo ny ray aman-dreny ara-panahy. Isaorana ny tompo ny fisiny, fanapetraky ny tompo reny, hijery, hisurveiller. Fa tsy hanakana, tsy ho atakalinao ho an'ny fionana amin'ireny sy ny fifandraisana amin'ireny, ny fifandraisana amin'i Jesosy. Fa ny zavatra tadiavan'i Jesosy dia le fifandraisanao tsy tapaka miaraka aminy.
Ny fivavahana religion dia toerana sy pratika no atao. Dia lasa ohatrany hoe alatsinainy manao muzika, talata manao natation, larobia manao judo, lakamisy manao art plastika, dia sabotsy manokana kely fotoana pitrapetrahana ao an-trano, dia lahady manao fivavahana. Tsisy an'izany manao fivavahana zany. Tsisy an'izany hoe manokana kely fotoana mba io alahady io. Isan'andro ny fiainana miaraka amin'i Jesosy. Satria ianao dia natsoina fa tempolo ny fanamasina. Ianao dia natsoina hoe trano fanahy. Petera dia milaza hoe ianareo dia vato velona, ianareo dia fanjakam-pisorona, ianareo dia firenena masina, olona lalain'Andriamanitra ho an-tenany mba ilaza ny hatsaran'ilay niaso anareo nanalanareo tamin'ny maizina ho amin'ny mazava. Izany hoe isan'andro ahako dia miaraka amin'i Jesosy. Halleloja. Ny religion, ny fombafomba mpivavahana dia toerana sy fomba sy hetsika no atao. Fa ny fiarahana amin'i Jesosy dia fifandraisana, fiombonana, vavaka isan'andro. Ohatra antsika manana connexion io dia connecté foana, tsy tapaka. Na hiatso ianao na tsy hiatso, na handefa SMS ianao na tsy handefa SMS, na hisurf ianao na tsy hisurf, connecté foana io. Dia isika koa amin'izay fotoana izao manana an'izay connexion miaraka amin'ny tompo izay, amin'ny alalan'ny fanamasina. Fa tsy hoe midiny trano fiangonana dia tsy afaka hivavaka. Hoe tsy ao pastera dia tsy afaka hivavaka. Tsy ao pastera dia tsisy mitoro tenin'Andriamanitra. Tia anananao foana e. Ao an-trano ianao mangina, mipetraka, miteny aminao Jesosy, mampianatra anao Jesosy. Izany hoe le fifandraisanao manokana miaraka amin'i Jesosy, iny tena zava-dehibe. Iny tena zava-dehibe. Eny amin'ny autoroute ianao, sady mira ianao misaotra Jesosy, tsara ianao Jesosy, misaotra any amin'ny fiadananao, misaotra any amin'ny famelan-kelokao, misaotra any amin'ny fitiavanao. Ao am-piasana ianao, empanaovana ny asa ianao, rehefa misy sarotra io, tsy teny ianao hoe atsoko pastera fa eto am-bavaka pastera fa sarotra be ty. Ianao tonga dia miresaka amin'i Jesosy, sarotra be ty Jesosy fampio. Ekeko apetraka ny tompo mihitsy ny ministera 5, pastera, mpaminany, mpampianatra, apôstôly, mpiandry. Fa tsy manakana ilay fifandraisanao samy rery ianao sy Jesosy mihitsy. Ianao sy Jesosy mihitsy. Saingy mahatonga an'ilay any Petera amiteny hoe fanjakam-pisorona. Inona natao hoe mpisorona? Ilay tamin'ny andro fahiny ny mpisorona dia ilay misolo tena ny vahoaka eo anatrehan'Andriamanitra. Dia rehefa mamaky ny Petera ianao dia hozy Petera hoe ianareo rehetra izay nividiany Jesosy tamin'ny rany dia ianareo antsoina hoe mpisorona, fanjakam-pisorona. Izany hoe amin'izay fotoana izay ianao direkta miresaka amin'i Jesosy, tsisy mpanalalana intsony. Tsisy mpanalalana intsony. Fa miaraka amin'i Jesosy isan'andro. Ary tsy mavesatra izany. Ny miaraka amin'i Jesosy dia tantaram-pitiavana. Fa tsy corvée. Amen. Miaraka amin'i Jesosy dia tantaram-pitiavana fa tsy corvée. Hitan'i Jesosy io fo io e. Ny ara-iakatra amin'i Jesosy teny amin'ny Raolanitra ny olona tia azy e. Fa tsy hoe olona matahotra fahafatesany e. Fa tsy hoe olona matahotra ny antikristy e. Fa ny olona sincère, olona tena hoe tia azy ny ara-iakatra aminy eny amin'ny Raolanitra. Olona mahafoy ny fahotana, mahafoy an'izao tontolo izao, mahafoy an'izay rehetra tsy ankasitrahan'Andriamanitra, fa babon'i Jesosy ny fony. Ary noho ny fitiavan'i Jesosy ny tsy hanota intsony, noho ny fitiavan'i Jesosy ny tsy hanaova an'izay zavatra tsy ankasitrahan'Andriamanitra intsony, satria ny fony efa midobodoboka tian'i Jesosy. Ohatr'izany izay manambady rehetra eto e. Noho ny fitiavanao ny vadinao nge hanaovanao zavatra mahafinaritra azy e. Izay zavatra tsy tiany tsy tianao atao e. Dia fantaro fa zavatra tenin'Andriamanitra nge dia fofombadiny tsika. Épouse, zaho sy ianao, spirituel, épouse-n'i Jesosy. Ary rehefa épouse zany fitiavana izany. Fa tsy corvée. Tadino Matthieu 5:20 fa nitantarain'ny Tompo hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny virjiny 10 izay andeha hitsena ny mpapakatra ary samy mitondra solika izy. Virjiny 10 andeha hitsena ny mpapakatra. Ohatr'izay ilay enlèvement resahana amintsika io hoe Jesosy hiverina eny amin'ny Raolanitra aka ny épouseny izaho sy ianao nanaiky ny famonjena.
aiza ho aitsika amin'izao fotoana fa tsy misy anarana ety ambany masoandro azon'ny olona famonjena tsy misy anarana fa ny anaran'i Jesosy ihany, ny anaran'i Jesosy ihany. Manaiky izany ve ianao? Anarana ambony noho ny anarana rehetra. Rehefa andeha hanafika ny zanak'Israely nivoaka kely ny tany Egipta, andeha hiditra ny tany Kanana, dia niantso ny Mosesy ao amin'ny Nomery 17, dia nisy natsony tao andeha hisava hitsikilo ny tany amin'ny tany Kanana. Dia anisan'ny nofidiny tao Josoa. Hainareo Josoa? Josoa teraka tany Egipta, fa nentin'ny Tompo nandeha nivoaka tao amin'ny tany Kanana, nivoaka ny efitra nivoaka ny tany Egipta, ary Josoa dia nanompo an'i Mosesy. Dia nataon'ny Mosesy hoe Josoa ny anaran'ny Josoa, fa ny anaran'ny Josoa talohana Josoa azy dia hoe Osea. Nomery 17:20. Ny anaran'ny Osea dia nataony hoe Josoa. Misy dikany zany. Ny atao hoe Osea dia salut, famonjena. Fa raha famonjena fotsiny tsy fantatra hoe iza le mitondra famonjena, iza le famonjena, ohatry ny ahoana le famonjena, tsisy zavatra voaray fa teoria fotsiny. Dia nataon'ny Mosesy hoe Josoa ny anaran'ny Osea, satria le Josoa dia tsy iza fa Yehosoa, tsy izy zay fa Jesosy. Dia ny anaran'i Jesosy nefa iza? Yahvé no mpamonjy. Izany hoe nomena an'izay anaran'izay Josoa alohan'ny nandehanany tany amin'ny tany Kanana, hitondra ny famonjena. Ianao koa, raha vao tsy voarainao ny anaran'i Jesosy, raha vao tsy ao am-ponao ny anaran'i Jesosy, raha tsy ianao mihitsy ny mandray an'i Jesosy dia mbola famonjena saritsariny ianao. Fa io ty anaran'i Jesosy io mila tena hoe ekenao, azonao fiainana, azonao famonjena, ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary tsy anarana ety molotra, satria nalahelo ny ray rehefa miresaka izy ao amin'ny Isaia hoe ty fireneny ity manaja molotra fotsiny, Jesosy daholo rehefa alahady, aleloia daholo rehefa alahady, mira daholo. Fa rehefa tonga ny alatsinainy, verina amin'ny fahotana, verina amin'ny fanompotsapy, verina amin'ny fialonana, verina amin'ny fiavonavonana, verina amin'ny fijangajangana, verina amin'ny alatra, verina amin'ny fraude, verina amin'ny corruption. Dia ozy ny ten'Andriamanitra hoe imolotra fotsiny nareo miteny fa ny fonareo lavitra. Dikan'izay dia zao, tsy formule le Jesosy, formule mazika azona zavatra. Atao-po mila milatsaka, mila tena hoe babon'i Jesosy ny ao anatinao. Tsy formule le Jesosy, fa fiainana. Halleloia! Tsara Jesosy, tsara Jesosy fa lazaiko anao zany. Andramo ka izaho, fa tsara Jehova, sambara izay mialoka aminy. Mety efa nanandrana ianao dia tsy nety niala intsony. Halleloia, isaorana an'i Jesosy zany. Ary io rehefa ho avy eo anatrehan'i Jesosy, tsisy hoe dadanay pastera, na hoe dadabe anay pastera, na hoe mamanay mivavaka be ho anahy. Personnel rehefa anatonan'i Jesosy, hoe ny vadiko tena mitolona mivavaka anahy isan'andro. Tsirairay manatona eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ary ny tsirairay no adinina amin'izay rehetrarehetra fiainany. Tsy misy anarana eto ambonin'ny tany azona famonjena fa tsy ny anaran'i Jesosy ihany. Ary io anaran'i Jesosy io na aiza ianao, na any Kanada ianao, na any Afrika ianao, na eto Eoropa ianao, na aiza ianao, tsy mety saturé ndray zao ao. Lazaiko anao zany. Tsisy encombrement ao, tsisy en dérangement ao, fa amin'ny fotoana rehetra rehefa vao manao appelina an' Jesosy ianao, miaino izy. Ny olombelona ny misy saturation, ny olombelona ny misy en dérangement, ny olombelona misy encombrement rehefa miantso, fa ny ao an-danitra disponible ho anao foana. Misy plasy ho anao ao. Ianao mieritreritra za ve dia ho tian'Andriamanitra, za ve dia ahazo famonjena, za ve dia ho mendrika. Tsy ny olona mendrika ny miditra ao fa ny olona navotan'i Jesosy. Tsy ny finaritra no mila mpanao fanafody, fa ny marary. Ny zanak'olona tonga hitady sy hamonjy ny very.
ary rehefa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Raha tsy very tsika tsy tonga teto Jesosy. Raha tsy marary tsika tsy tonga teto Jesosy. Za aloha very aho. Za marary aho. Ary tonga dia nekeko mihitsy ny fahaverezako sy ny faharariako ary nanaiky ny famonjeny Jesosy aho. Satria tsy hisy mahatsara anao eo anatrehan'Andriamanitra raha izay toetrako, raha izay asa ataoko, raha izay fitoriana ataoko, raha izay za tsia fa miafinao amin'i Jesosy aho. Mandray an'ilay famonjenao amin'i Jesosy aho, miafinao aminy ahako. Dia iny ilay anarana hitan'Andriamanitra. Zay ny lazain'i Jesosy omeko azy aho ny anarako izy nomeko azy. Jaona 7:10. Ny anarako nomeko azy. Ianao rehefa manaiky an'i Jesosy, anaran'i Jesosy ngeny ao aminao e. Ny parti an'i Jesosy ao aminao, ny an'i Jesosy ao aminao. Ary iny hitan'Andriamanitra dia hamonjeny anao. Azonao fiainana, azonao famonjena. Fa tsy misy famonjena afa-tsy eo amin'i Jesosy ihany. Tsy misy famonjena afa-tsy eo amin'i Jesosy ihany. Tsy hoe molotra fotsiny, fa tena manaiky azy ao amin'ny fo, manaiky azy ao anaty. Fa iza moa i Jesosy io? Iza moa i Jesosy io? Zanak'Andriamanitra velona. Zay ny lazain'i i Petera. Zanak'Andriamanitra velona. Aloha iresaka an'i Jesosy aminao zay izao. Zany hoe Jesosy zany tsara zany no lazaiko anao. Kolosiana dia milaza hoe Jesosy le fahafenoana, il est la plénitude. En lui habite toute la plénitude de la divinité. Ianao raha vao tsy manana an' Jesosy nahazonao daholo ary zavatra rehetrarehetra tao tany, matsiaro vida foana ianao. Matsiaro vida foana ianao. Raha ho azonao daholo io rehetrarehetra io, tsy afaka. Hoy ilay philosophe zay hoe il y a dans le cœur de l'homme un vide en forme de Dieu. Zany hoe ao am-pon'ny olona ao misy banga amin'ny forman'Andriamanitra. Ka io Dieu io tsy iza fa Jesosy Kristy. Ny olona mety samy miteny hoe anankiray ny Andriamanitra e, fa ny fomba andehanana azy samy manao ny anazy. Mahome, Bouddha, iza koa? Sy maro samy hafa. Fa hoe ray ny Andriamanitra dia izay fomba andehanana eo mitovy daholo. Tsia. Tonga dia zay le hoe tsisy adievitra, tsisy marimaritra iraisana. Zay le hoe dogmatika, Jesosy ihany. Fa tsisy hoe mety koa Mahome, mety koa Bouddha, mety koa zao. Jesosy dia efa miteny mihitsy ao amin'ny Jaona hoe 7:12, izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Tsy miditra antsika. Ary ray ihany ny Andriamanitra, fa tsisy Andriamanitra be da be. Zay ny lazain'i Paoly. Asan'ny apôstôly 7:20, nasianareo Andriamanitra be da be hozy izy. Fa le tena Andriamanitra naharin'ny lanitra sy ny tany, le Andriamanitra tokana no ambarako anareo manomboka izao. Asan'ny apôstôly 7:20, tsy misy Andriamanitra afa-tsy ray ihany, le naharin'ny lanitra sy ny tany. Ny ambiny saritsariny. Ary ny ahafahanao miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny anaran'i Jesosy ihany. Tsy misy adievitra hoe misy anarana hafa, misy lalana hafa, misy fiainana hafa, fa Jesosy ihany. Jesosy ihany. Halleloja. Isanandro. Jesosy ihany isanandro. Dia inona ilay atao amin'i Jesosy? Mibaibay anareo mba hamonoana ny fahotanareo. Tonga Jaona nitory filazantsara, Jaona mpanao batisa. Tany anefitra izy nitory filazantsara. Indro zanak'Andriamanitra hozy izy izay manaisotra ny fahotana zao tontolo zao. Voakasika ny olona dia hozy Jaona mpanao batisa, mibaibay anareo mba hamonoana ny fahotanareo. Efa anao mihavana amin'i Jesosy, mireconnaître, miaiky ianao fa mpanota, miaiky ianao fa diso, miaiky ianao fa tsy mendrika. Indro ny zanak'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo zao. Ray zay. Zay natao Jaona rehefa nitory izy. Jesosy koa rehefa tonga ty atao tany, dia zao no lazain'i Jesosy. Manoso tompoko trapetra. Asisika famehezana amin'ny teny frantsay rehefa aorianao fa itoy izany ilay traduction tsy manino. Dia rehefa nitory teny Jesosy dia hozy koa Jesosy hoe indro efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Ho tanteraka ny zavatra rehetrarehetra. Mibebay anareo. Mbola fibebahana koa ny toriany.
latsaka ny fanamasina tamin'ny andro pentekoty. Nitory teny Petera fa feno ny fanahy. Rehefa nitory teny Petera dia ozy Petera hoe mibeba areo ka atao batisa ambonona ny fahotanareo. Ny fiaingan'ny fahaterahana indray dia fibebahana. Fiaingan'ny fahaterahana indray dia fibebahana. Zany hoe zavatra resahana amintsika eto zany zao dia mba ho fahatsiarovan-tena antsika dia zao. Any amin'ny toeram-pivavahana misy ianao, miainga fibebahana ve ny fitoriana. Fa raha vao tsisy fibebahana io dia saritsaro ny fotsiny, anarany fotsiny, ary tsy mbola voasoratra any an-danitra ny anaranao. Faharoa, efa ambara aminao ve hoe iveriny Jesosy ka mila mibebaka ianao. Fa raha vao tsy ambara aminao zany hoe misy zavatra iandrasanao fiverenan'i Jesosy, variana eto amin'ny tany ianao. Dia lasa filazantsara ny tany ny toriana. Resaka vola, resaka arena, nefa ozy Jesosy hoe tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianareo. Fa na Andriamanitra na ny vola ny tomponareo. Zavatra toriana amin'izao dia resaka vola, resaka prospérité, resaka fananana. Fa ozy Jesosy hoe sarotra be ho amin'ny manan-karena ny hiditra fanjakany lanitra. Sarotra be ho amin'ny manan-karena ny hiditra fanjakany lanitra. Satria nisy an'ilay lehilahy mpanan-karena Luka toko fa 7 na fa 8. Zany tena 5/5 zany rehefa jerena. Satria tsisy nikanina raha atao amin'ny resaka fivavahana. Fa mbola tsy nahazo antoka ny amin'ny famonjena izy. Nanatona an' Jesosy izy, mpampianatra tsara, inona no ataoko zoko fiainana mandrakizay. Dia hoy Jesosy hoe ahoana moa any lazainao tsara, iray ihany tsara dia Andriamanitra. Inona no ambarany lalàna ozy? Dia izao no nambarany lalàna. Manajany raha ianao sy ny reninao. Inona koa? Aza mamono olona, aza mandainga, aza mangalatra, aza mijangajanga. Dia ozy ilay lehilahy mpanan-karena, efa nataoko daholo zany. Zany hoe raha eo maso ny fiarahamonina dia tsisy kianina izy. Raha ohatra anazy daholo dia tena milama be ny sécurité. Fa Andriamanitra tsy mahalala azy, tsy miditra ny fanjakany lanitra izy. Inona ilay nataony? Tsy namono olona, nanaja ray aman-dreny, tsy nijangajanga, tsy nandainga, nanao izay rehetrarehetra voasoratra. Fa mbola nisy banga tao. Zay ilay hoe religiosité, la religion. Les religions dia inona? Action ataonao anatonanao an'Andriamanitra. Fa Andriamanitra tsy namorona ny religion. Action ataonao anatonana an'Andriamanitra. Dia nataony izay rehetrarehetra izay, fa tsy mbola tsy nahazo antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay izy. Hitanao fa tsy ahazoana antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay raha ny asa fanompoana. Raha hoe za dekône, za mpiandry, za mpandray, za choraly, za zao banga foana aho. Ohatr'izany taloha. Za choraly. Basy ny feo, basy ny pilasiko tao. Za mizara tenin'Andriamanitra. Za manao endry be, tsy miteniteny ratsy, fa mba manao endry tsara. Za ko zafikely pastera. Za zanaka pastera. Dia hoy za hoe tena tsara kosa zany. Fa zavatra eritreretiko tao anatiko tao, napetraka ny fanamasina, nanomboka tamin'izaho 13 taona. Raha maty moa za ty dia andeha ho aiza. Tsy nilamina mihitsy ny saiko. Andriamanitra nefa nikitika anahy. Tsy reny zavatra nilovako reny. Reny le hoe nofo aman-drano lazaiko nareo tamin'ny voalohany. Tsy reny mihitsy nananako antoka ny fiainana mandrakizay. Dia efa nametraka fanontaniana, ahoana ny toy amin'ny fiainako ity raha tonga ny fahafatesana. Dia tamin'izay taonako fa 13 taona izay, nisy fampianarana amin'izay nalehako. Dia ilay fampianarana tao dia niresaka hoe ny kristianina sy ny silamo. Ny hafarany niresaka tamin'ilay hoe kristianina sy ny silamo dia ny Jaona 3:4-5 izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Fa izay tsy manana ny zanaka dia tsy hahita fiainana. Fa ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra ao aminy. Ka sy fanahana nomboka teo, nanaika hoe Jesosy ianao ny fiainako. Ianao ny fiainako. Nanomboka teo azoko antoka fa raha ho faty miditra any amin'ny fanjakany lanitra. Satria nanaiky an' Jesosy ilay nandresan'ny fahafatesana. Nanaiky an' Jesosy ilay nandresan'ny fahafatesana dia nanomboka teo. Tsy nitandrovana intsony zany hoe choraly, miandraikitra sampany, taranaka zaozao hoe ny anaran'i Jesosy fa tsy reny. Ny anaran'i Jesosy fa tsy reny. Manjary mampieboebo reny. Manjary mampisy friareany reny. Tsy ratsy ny mira, tsy ratsy ny manao choraly,
tsy ratsy ny mitendry fanomezam-pahasoavana zany talenta omen'ny tompo zany fo zao manetretena ambany de ambany foana fa zao nge ny mpihira malaza lasa izy no hita fa tsy Jesosy ho avy zao ny tarika anina ho avy ny mpihira anina de iny ny hitanao de rehefa mihira tsy Jesosy fa ny feo tsara de ny mozika mirindra voaka avao le olona miditra eo le olona mavesatra ny amin'ny fahotana mivoaka ao izy mbola me mavesatra ny fahotana tsisy vahaolana entinao fa mozika mamalifaly anao fotsiny tsisy vahaolana entinao fa koregrafia akanjo miovaovy isaky ny hira anankitelo dimy rindra tsy mitondra famonjena zany raha lasaina vavy tsy mitondra fiaina zany routine tsisy zavatra mampiova fa culture no asehonao on n'a pas besoin de la culture on a besoin de Jésus qui va transformer notre cœur qui va transformer notre mentalité qui va nous libérer de tout fardeau et des chaînes du péché. Jésus-Christ, c'est son nom. Fa amin'izao fotoana je lazaiko anao zay hoe zay groupe mpihira zay olona fitopolo zay olona zato mahay mihira be mahay mandrindra fa ataovy ny côte firy ny olona mibebaka atao aorinan'iny satria tsy Jesosy ny centre satria tsy le anaran'i Jesosy ny torianao fa mibakira no ataonao ambana ny feo no ataonao ambana ny style musical no ataonao ambana ny akanjo no ataonao ambana aizy Jesosy tsy hita Jesosy mila miverinao amin'ny tena filazantsara ry tanora mpihira ry tanora mpitendry zay rehetrarehetra ato mila miverina amin'ny tena filazantsara fa za miteny aminao na akapelary ny hira ataonao rehefa ao aminao ny fanamasina rehefa ao aminao Jesosy beta be ny olona mibebaka noho izay hoe ao daholo ty artifisy rehetrarehetra ty mozika fitendrena chorégraphie tenue sy ny sisa raha tsy ao ny fanamasina ary fanamasina tsy tia zavatra mirentirety fanamasina tsy tia zavatra mipôzipôzy fa lazaiko anao zany mialatsiny zay mandray an'ity vidéo ty fa ny fanamasina zavatra tsotra tsy fantatrao zany hoe Jaune nampanao batisy zany tany anefitra zany Jaune nampanao batisy zany ny akanjo nanaovany fitafin-drameva vonoina ny rameva alaina ny hoditra rameva iny ny tafiana maimbo zany misy vesatra zany inona no aniny tantelo no aniny fa zany rehefa nitory mibeba ianareo fa akaiky ny fanjakany lanitra mibebaka ny olona manaliny fa tsy ohatrany amin'izao fotoana hoe pôzipôzy metimety sakafo tena raitra fa tsy ao ny fanamasina tsy ao ny fanamasina miverena ao amin'le tena filazantsara tompoko de le simplicité ny évangile simplicité amin'ny évangile nasodina ray aran-tsofinao tsisy mandindy izany manakorotana filazantsara fotsiny le olona mandiny jerenao le akanjo tsara tareny jerenao mivoaka avao anao ny zigara tsy afaka miditra ao vita le concert mivoaka mandeha mody zigara mbola tsy afaka ihany ny lolopo miditra ao mandeha ny concert mivoaka avao mbola ao ihany le lolopo miditra ao mbola sary-piaro tsy tia vady voaka avao mbola sary-piaro tsy tia vady miditra ao mbola ao anatin'le fialonana fitiavatena mivoaka avao mbola anatin'le fialonana sy fitiavatena satria ahoana concert no nijerenao dia nijerenao comédie nijerenao nous ne sommes pas là pour faire de la comédie nous ne sommes pas là pour plaire aux gens nous sommes là pour présenter Jésus rehefa Jesosy ny ambaranao amin'ny fahatsorana tsy ao anatin'ny freriala sy ny fiamboim-polo miditra ao anaty toerana anambarana Jesosy ianao feno fahotana mivoaka avao anao maivana ny fahotana miditra ao anaty toerana misy Jesosy ianao miditra ao ianao feno fatotra mivoaka avao anao tapatapaka ny fatotra mipitipitika misy ianao mandeha moa tsy henonao kory ny tongotra ao amin'ny toerana misy Jesosy ianao voafatotry ny sigara ianao miditra ao rehefa tonga ao anatrehan'i Jesosy ianao afaka ianao tsy mifoka sigara tsony ianao zany hoe rehefa andevon'ny fahotana ny olona iray ka ny toerana andehanany Jesosy no ambara Jesosy en personne sa plénitude sa divinité sa puissance son autorité rehefa tonga ao Jesosy midélivrer simple be ny fiainan'i Jesosy teto tany mandeha fotsiny izy de te ho sitrana ianao mahirata ianao te ho sitrana ianao amin'ny abokanao sitrana ianao amin'ny abokanao mandeha tsisy ninona atao hoe apetao aloha sonao aregleo aloha ny izao
tsisy an'izany mandeha fotsiny dia sitrana mametra tanana mandroaka devoly mitsoka ny devoly matahotra ny devoly satria le anarana ambony no ny tao anatiny le fanamasina ny tao anatiny fa ny antsika amin'izao a tsy afaka hitory raha tsisy sono tsara ny sono a tsara be mibozy fa ny zavatra misy dia zao tsy ao ntsony le herin'ny fanahy tsy ao ntsony le fanamasina tsy ao ntsony le anaran'i Jesosy dia soloana materiel ny soloana feo tsara ny soloana fahaizana mandihy ny soloana pôzipozy ny soloana comédie ny soloana culture mais ça va pas au ciel ça donne pas la vie ça délivre pas ça ne donne pas la vie fa falifaly 10 minitra 10 minitra eo ianao dia lasa ianao mandeha mivoaka inona moa zany ny voarainao tao dia le nandindisy le tsara feo ny voaray tao mialatsiny fa tsy nanomana hitory an'izany aho za zavatra zaiko anao zao fa zay le tarihin'ny fanahy rehefa fanahy no mitarika dia zay asainy tenenina dia tenenina halleloia tahiny Jesosy kindriry zanaky dadany halleloia Dieu est bon Jésus seul peut te sauver Jésus seul peut te donner la joie Jésus seul peut te donner l'espérance de la vie éternelle il n'y a point de salut en aucun autre. Il n'y a pas de nom sous le soleil auquel il a été donné de donner la vie, si ce n'est le nom de Jésus-Christ. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant. Il peut le faire, il va transformer ta vie, ta peine en joie, ta douleur en joie, ta tristesse en joie. Alléluia. Ta déception en certitude, en espérance. Car notre seule espérance dans ce monde qui va mal, il n'y a que Jésus seul. Ce n'est pas la religion, ce n'est pas la personne, ce n'est pas une assemblée, une dénomination, mais c'est le nom puissant, son nom c'est Jésus-Christ. Yahweh, Jésus est sauveur. Alléluia! Tsy misy famonjena afa-tsy ao amin'i Jesosy ihany raha lasaina bavy. Jesosy sy ny fahafianoany, misy tanora betsaka eto, misy ray aman-dreny eo, tsika tsirairay avy reo, ekeo Jesosy eo am-ponao. Ary ianao indray ny andeha hanaparitaka an' Jesosy any amin'izay rehetra lehanao any. Ilaza ianao fa vakaiky Jesosy. Ilaza ianao fa vakaiky Jesosy. Ary vonona ianao hizaran'i Jesosy amin'ny olombelona rehetrarehetra. Zay nge raha nandeha avy any Madagasikara lazaiko anao, tsy hitsangatsangana no aleha. Tsy hitady vola no aleha. Tsy hitady materiel no aleha. Tsy hanangana tokom-pivavahana no aleha. Fa tery am-panahy zay. Tery am-panahy zay. Hoe misy malagasy any. Misy hafa firenena any. Mandehanana ny firenena rehetra. Fête de toutes les nations. Ary fiangonana tsy voafetra hoe ty fiangonana gasy ihany dia tsy mahazo miditra ato ny vazaha. Rehefa any an-danitra misy Camerounais ao. Zany hoe zay rasiste tsy miditra any an-danitra. C'est pas pour les racistes le ciel. Le ciel n'est pas pour les racistes. Parce qu'au ciel, il y aura plusieurs langues, il y aura plusieurs tribus, il y aura plusieurs nations. Mahita ianao Sénégalais any, mahita ianao Camerounais any, mahita ianao américain any, mahita ianao indien any, mahita ianao français any, mahita ianao allemand any, mahita ianao malagasy any. Satria ny firenena rehetra tiany tompo ary ho azy nandatsahany rany anavotany any rehetra. Dia noho izany tena hoe tery am-panahy zay. Inona ny olanao? Inona ny problemanao? Fa za milaza aminao fa Jesosy ny solution. Jesosy ny solution. Fantatrao ny toedra rano Madagasikara. Fantatrao ny resaka situation, contexte any Madagasikara. Fantatrao ny resaka pouvoir d'achat sy ny économie any Madagasikara. Fa rehefa ny tompo no miteny, mandehana ianao any Europe, France, Belgique, Rome, Strasbourg, Toulouse, Bordeaux, mandehana any, tsy problème vola, hain'ny tompo manome. Tsisy hoe nandeha hoe anao ezaka ho any Europe fa tia valobe. Tsy nanao an'izany tsika indray mandeha ary. Tsy ho any Europe hita tely fa andao anao concert déjeuner. Tsy nanao an'izany tsika. Satria fantatrao le maniraka anao. Tonga dia izy ny manome araka ny sitrapony. Ary tsy nisy hoe
zavatra nitrosaina na hoe zavatra nindramina fa zavatra nomen'ny tompo zany. Hainao le tantaran'le démoniaka anankiray fa kisoa roa alina ny vonoana 2000% ambonjena fanahy anankiray. Hain'ny tompo manao zavatra rehetrarehetra rehefa vonontsika andeha hitory izy ny mameno enti-manana. Fa amin'izao fotoana koa mantsy ny filazantsara dia vidiana vola. Hiditra am-piangonana isaky ny miditra dia maka vola. Anao fitoriana ankira dia maka vola. Anao asa zao dia maka vola. Voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe nomena maimaim-pona ianareo, mizara maimaim-pona. Tsy miovy zany omaly Seigneur mandrakizay fa zany nge tamin'ny l'an 30 tamin'ny andron'i Jesosy mbola lamina fiainana zao 2018 efa tsy zany tsony. Tsy miovy Jesosy omaly Seigneur mandrakizay. Rehefa gratuit filazantsara io dia gratuit hatramin'ny farany. Rehefa gratuit io fitoriana ankira io dia gratuit hatramin'ny farany. Rehefa gratuit io album io dia zaraina maimaim-pona ny album. Hira fa tsy amidy ny lanitra. Alleluia! Tsara Jesosy. Ekeo ny famonjeny. Raiso le anarana mahavonjy dia ny anaran'i Jesosy. Vao hisy tompo-kase ianao. Vao soratra ny an-danitra ny anaranao. Fa miteny aminao fa mandalo zao fiainana zao. Mora levina, mora potika. Fa ny anaran'i Jesosy no anarana ambony noho ny anarana rehetra. Alléluia. Là on voulait vous partager Jésus-Christ, son nom. Il a vaincu la mort. C'est pour ça que nous sommes en 2018. 2018 après qui? Après Jésus-Christ. Donc il a tracé, il a marqué l'histoire qu'il était mort, mais il est ressuscité. Il est vivant. Et ce n'est pas un conte, ce n'est pas une mythe, c'est une réalité, c'est un fait que Jésus était sur terre. Et quand il était sur terre, il a pris toutes nos maladies. Il a pris toutes nos infirmités. Le châtiment qui nous donne la paix était tombé sur lui. Il a été frappé à cause de nous. C'est par nos meurtres, c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. C'était un homme de douleur. On ne le reconnaissait plus tellement il a été frappé. Il a été humilié par amour pour moi. Par amour à chacun de nous qui sommes ici. Avant même notre naissance, avant même que le monde fût, Jésus a été déjà préparé pour sauver le monde. Il est descendu, il a renoncé à son trône glorieux parce qu'il se souciait de moi, il se souciait de vous, il se souciait de chacun de nous, car la mort est terrible. La mort est terrible. Et nul ne peut vaincre la mort si ce n'est la mort de Jésus à la croix. Quand Jésus était sur la terre, il guérissait les lépreux. Il faisait recouvrir la vue aux aveugles. Alléluia. Les estropiés, il les a guéris. Les paralytiques, il les a guéris. Les démoniaques, il les a délivrés. Ça, c'est Jésus. Les morts, il les a ressuscités. Ça, c'est mon Jésus. Mon Jésus, c'est toujours le Jésus qui fait des miracles. Mais ce n'est pas le Jésus monotone. Ce n'est pas le Jésus qu'on va rendre visite et aller voir chaque dimanche ou chaque samedi. Et on s'assied, on se lève et on chante et on part. C'est la routine. Mais mon Jésus, il est avec moi tous les jours. Quand je me lève, il est là. Quand je me couche, il est là. Quand je suis dans les difficultés, il est là. Quand je suis dans la crainte, il me réconforte. Quand je pêche, il me pardonne. C'est le Dieu qui pardonne. Il pardonne toutes nos iniquités, quelle que soit l'ampleur, quels que soient les dégâts, quels que soient toutes les dégâts et les mauvaises choses que nous avons faites. Il est prêt à pardonner. Il est prêt à faire à partir d'une bonne base avec nous. Il dit, arrête, ne te souviens plus du passé. Là, je vais faire quelque chose de nouvel. Je vais faire quelque chose de nouvel. Je vais te faire une nouvelle créature. Ça, c'est le miracle avec Jésus. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont nouvelles. Il faut cette régénération. Jésus, c'est le sauveur. Jésus, c'est le rédempteur.
Jésus, c'est ton avocat. Devant le Seigneur, devant Dieu, nous sommes coupables. Je suis coupable. Je suis un condamné à mort. Je ne mérite rien. Je ne mérite que la mort. Mais quand Jésus arrive, c'est l'avocat. Et quand il arrive, il se montre devant le Père et il dit, Père, j'ai payé à la croix. Père, j'ai versé mon sang pour lui. Père, j'ai été cloué à la croix pour sa délivrance. Et le Père dit, je suis satisfait. Allez, entre dans le repos. Entre dans le royaume éternel parce que le salut a été effectué, réalisé en Jésus-Christ. Et c'est pour ça que Jésus a dit, tout est accompli. Tout est accompli. Tout est par grâce. Il n'y a plus aucun effort. Ce n'est pas par les dîmes, ce n'est pas par les offrandes, ce n'est pas par les concerts, ce n'est pas par les activités. Non, tout est accompli. On ne fait que recevoir. Quand vous verrez les paraboles dans la Bible, quand Dieu dit, allez, le souper est prêt, le festin est prêt, à inviter les gens. Ça, c'est Jésus. Ça. Il n'y a aucun effort. Il n'exige rien de nous. Ce qu'il exige, c'est que nous acceptions son salut. C'est que nous acceptions son invitation. Voilà, tout est prêt. Ce que nous avons à faire, c'est d'entrer dans ce plan. C'est d'entrer dans ce salut éternel qui est en Jésus-Christ. Et c'est Jésus seul qui est capable de te sauver. Ce n'est pas la psychologie, ce n'est pas la méditation transcendantale, ce n'est pas le yoga, ce n'est pas l'art martial, les arts martiaux, ce n'est pas la religion, ce n'est pas les études, ce n'est pas les richesses. Non, l'unique sauveur, c'est Jésus-Christ. Jésus t'aime, il te donne la force, il te donne la vie. Et Jésus va t'envoyer pour prêcher la bonne nouvelle, pour prêcher aux gens que Jésus revient et que c'est Jésus seul le chemin, la vérité et la vie. Prépare-toi. Prends ta Bible, prie avec Jésus, écoute ce qu'il te dit et va, prêche Jésus à tout le monde, tes voisinages, à tout le monde. Et quand tu vas parler, les gens vont se repentir. Ce n'est pas toi qui vas le faire, c'est Jésus qui le fait. Et il dit, tu es un instrument entre mes mains, vase d'honneur. Il te purifie. Il te purifie. Il va éclairer ton entendement spirituel et tu vas aimer Jésus. Est-ce que tu aimes Jésus? Alléluia. Et tu vas l'aimer davantage. C'est son esprit qui est en toi et c'est l'esprit qu'il déverse en toi qui permet que tu aies cet amour que tu as pour Jésus. Alléluia. Et tu vas aimer les âmes, tu vas souffrir pour les âmes, tu vas pleurer pour les âmes qui vont en enfer. Et tu vas crier l'amour de Dieu. Tu vas dénoncer le mal, tu vas haïr le péché. Alléluia. Et les gens vont se convertir et ne présentent que Jésus et Jésus seul. Alléluia. Au nom de Jésus. Moi, j'aime Jésus, car il m'a sauvé. Comme il est écrit dans Psaume 18, il m'a sauvé car il m'aime et il m'a mis au large. Et David a dit, je t'aime, ô Éternel, ma force. J'étais dans la boue du péché. J'étais mort. J'étais dans une situation déplorable. Mais Jésus a porté ses regards sur moi. Il m'a relevé. Il m'a ôté de la boue, des ténèbres. Il m'a mis sur le rocher qui n'est que lui-même. Il m'a mis un cantique nouveau sur ma bouche et je chante pour Jésus. Voilà le miracle en Jésus. Il n'y a que Jésus qui peut faire ça pour chacun de nous. Ne soyons pas indifférents face à la parole qui a été annoncée. Que fais-tu de Jésus? Est-ce que c'est un conte, c'est une histoire ou c'est vraiment la vie? Car c'est lui qui te donne la vie. Tu vas sentir la joie en toi. Tu vas sentir l'espérance en toi. Tu vas sentir l'amour. Tu vas sentir la force. Et tu vas haïr le péché. Tu vas haïr le mal. Car il y a une force en toi. Il est écrit dans Jean 1,12. À tous ceux qui l'ont reçu, il a donné la force de devenir enfant de Dieu. Reçois Jésus en ce moment. Et à tous ceux qui l'ont reçu,
il a donné la force, le pouvoir, l'autorité. En grec, c'est dynamos. Qu'est-ce qu'un dynamos? Dynamite, c'est pour briser, c'est pour faire éclater les roches. Et quand tu es en Jésus, toute forteresse s'écroule. Toute incrédulité part. Toute inquiétude part. Et le péché, c'est Jésus qui les ôte et qui te donne le pardon. Il te pardonne. Il te pardonne. Là, c'est sûr. Le diable ne fait que condamner. Le diable ne te fait que te culpabiliser. Mais Jésus a dit, j'ai payé à la croix pour toi. J'ai payé à la croix pour toi. Tu es libre. Tu es libre. Tu n'es plus esclave. Tu es délivré au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, il n'y a que Jésus qui fait ça. Et en plus, toutes les maladies, quelles que soient les maladies, là maintenant, le nom de Jésus est au-dessus de cette maladie. Si tu crois, il te guérit. Il te guérit de ta maladie, quelle que soit la maladie. Et la foi. Car quand Jésus était cloué à la croix, quand Jésus a été crucifié, quand Jésus a été frappé, c'est pour ta guérison. C'est pour ta guérison en plus de ton pardon. En plus du pardon pour toi. Alléluia. Donc, Jésus t'aime. Je suis envoyé par Jésus. Comme il est écrit dans 2 Corinthiens 5. Nous faisons fonction d'ambassadeurs. Comme nous vous supplions, soyez réconciliés avec Dieu. Soyez réconciliés avec Dieu. Lui qui était pur, il était devenu péché pour nous sauver. Alléluia. Et avec Jésus, c'est la joie. Avec Jésus, c'est la paix. Dans ce monde de ténèbres, dans ce monde où il y a des difficultés, de l'incertitude, quand on a Jésus, on est confiant. On est confiant. Et ça ne s'achète pas. Ça c'est gratuit. C'est un don de Dieu. Jésus, il est la parole. Et la parole qui s'est faite chair. Et la parole qui te donne la vie. Jésus-Christ, c'est le maître qui t'enseigne tous les jours. Jésus-Christ, c'est celui qui te porte dans ses bras, dans les difficultés, dans les sombres moments. Jésus-Christ, c'est la source d'eau vive. Et quand tu reçois cette source d'eau vive, tu n'auras plus soif. Tu n'auras plus soif. Et tu en revoudras encore et tu vas partager aux autres. Jésus, c'est le pain de vie. Quiconque mange ce pain n'aura plus soif, ne sera plus jamais affamé. Il aura la plénitude. Jésus-Christ, c'est la lumière du monde. Quiconque suit Jésus ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la vie. Jésus-Christ, c'est le bon berger. Jésus-Christ, c'est celui qui pardonne tous tes péchés. Il y avait une condamnée à mort dans Jean 8, mais quand elle était venue à Jésus, Jésus ne l'a pas condamnée. Jésus l'a délivrée, Jésus l'a pardonnée. Il a dit, là, maintenant, à partir de ce jour, ne pêche plus. Jésus-Christ, c'est la résurrection et la vie. Il a ressuscité Lazare dans Jean 11. Celui qui a Jésus-Christ, même s'il est mort, il vivra. Et celui qui a la foi en Jésus, la mort n'aura plus aucun pouvoir. Là, je vous dis, comme Paul a dit, Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Alléluia! Et Jésus-Christ, c'est celui qui nous enseigne à nous aimer les uns les autres, à pardonner à ceux qui nous ont offensés. Quand on a Jésus, on arrive à pardonner.